Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratrianarivo Rabarijaona. Aoka hiray mivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô, midera sy mitsaoka miovinahitra Anao zahay fa lehibe tokoa ny fahasoavanao sy ny famindramponao ka mbola novelominao indray izay tratra izao maraina izao. Andriamanitra velona sy miasa tokoa Ianao ary tia anay amin'ny fitiavana mandrakizay. Manantena Anao mandrakariva izay Jesosy f'izany no teny izay nomenao anay indray ary dia ankalazainay sy tsaoanay sy ny Ranao Masina, Ray Zanaka Fanahy Masina, ilay tsy miova omaly sy ny mandrakizay. Ianao ilay mipetraka ambony seza fiandrianana any aman'herinerina kanefa mijery sy mitsinjo ny aty ambany aty dia indro fa manolo-tanana anay mandrakariva. Ankehitriny raha Jesosy malala mangataka ny famindrampo aminao izahay mifamelan-keloka, tsy tanteraka anatrehanao mantsy izahay fa olombelona izay miovaova sy maniasia ihany. Koa aoka ilay ranao sarobidy Jesosy eo raha sitrakao hanadiovanao ny fo saina fanantenanay ary dia afahanay mihaona aminao amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo ô, miteny araka ny fombanao voninkazo izay mpanomponao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy ilay velona masina manakira avy any Nazareta, Tompo Tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, no maniry sy mangataka izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Ampifaliana ry havana no afahana mifampahery amintsika amin'ity maraina ity. Ho amintsika ny fahasoavan'i Jesosy Tompo ary ny fiadanany ankehitriny sy mandrakizay. Amen. Vavaka mahery vaika ho fiarovana ny tenan'i Kristy no hevitra ho antsika amin'ity andro ity. Hoy ny voasoratra ao amin'ny Efesiana toko fahenina, ny andininy fahafolo ka hatramin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Efesiana toko fahenina, ny andininy fahafolo ka hatramin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Farany mahereza ao amin'ny Tompo sy amin'ny herin'ny faherezany. Tafio avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazoanareo hifahatra amin'ny fanangolen'ny devoly. Fa isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra, fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana sy amin'ny mpanjakan'izao famaizinana izao, dia amin'ny fanahy ratsy any amin'ny rivotra. Ary noho izany dia raiso avokoa ny fiadian'Andriamanitra, mba hahazoanareo hanohitra amin'ny andro mahory, ary rehefa vitanareo avokoa dia hafahatra ianareo. Mifahara araka sikio ny fahamarinana ny valahinareo, ary mitafia ny rarin'ny fiarovan-tratra. Ary kiraroin'ny fahavononam-panahy avy amin'ny filazantsaran'ny fihavanana ny tongotrareo, ary ho fanampin'izany rehetra izany dia tany nofonina ho ampinga, izay azonareo hamono ny zana-tsipìka rehetra mirehitra izay alefan'ilay ratsy. Ary raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy, Ary mivavaha mandrakariva amin'ny fanahy amin'ny fivavahana rehetra sy ny fangatahana, ka miambena amin'izany amin'ny faharetana sy ny fangatahana rehetra ho an'ny olona masina rehetra. Amen. Eny tokoa ry havana mba ho tonga fitaovam-piadiana mahery vaika eo am-pelatanan'Andriamanitra isika mpino kristiana dia mila isika mandray izany fitaovana rehetra izay omen'ny Tompo antsika izany. Aoka ny tombokitsika rehefa miroso eny am-piandohan'ny andro, izany hoe vao maraina isika dia manao izao vavaka izao. Tompo ô, raiso ny fanahiko ary ny foko sy ny saiko ary ny tenako mba ho fitaovana eo am-pelatananao. Eny, ho fitaovana mahery vaika azonao manatanteraka ny sitrakao ety an-tany sy ny fanjakanao hiorina hitombo ety an-tany. Eny tokoa, tsarovy ry havana fa amin'ny firaisana amin'ny Tompo dia misy hery lehibe izay raisintsika. Aoka ary satria tsy mila miady sy manohitra ny olombelona isika fa manohitra ny hery ara-panahy ratsy ao amin'ny tontolo dia ireo fahefana tompon'izao tontolo feno haizina izao. Noho izany dia raiso ny fitaovam-pidiana rehetra izay omen'Andriamanitra anao. Tonga tokoa ny andro ratsy, ny fotoana izay hisian'ireo fizahàn-toetra isan-karazany, ny fakam-panahy indrindra alefan'ilay ratsy, dia afaka hanohitra ny fahavalo ianao. Rehefa avy niady hatramin'ny farany ianao dia hihazona tsara ny toerana misy anao. Miomàna àry. Manana ny fahamarinana ho fehikibo manodidina ny andilana, mitafia ny fahamarinana ho fiarovan-tratra, ary koa kiraro, dia ny zotom-po ho fitoriana ny vaovao mahafaly sy ny fiadanana. Raiso mandrakariva ho ampinga ny finoana, ary dia mamela ny herin'ny Tompo mba hiaro anao. Ny zana-tsipìka rehetra izay fafan'ilay ratsy dia ho resin'izany ampinga izany, ka tsy hahakasika anao na oviana na oviana. Ekeo ho fiarovan-doha ny famonjena ary ho sabatra ny Tenin'Andriamanitra izay omen'ny Fanahy Masina. Izany rehetra izany dia angataho mandrakariva amin'ny vavaka, eny, mivavaha amin'ny fotoana rehetra, miaraka amin'ny fanampian'ny Fanahy Masina. Ary amin'izany dia miambena sy matoky lalandava ao amin'ny Tompo. Mivavaha ho an'ny olona rehetra. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy ilay Mesia, amin'ny finoana sy ny vavaka, dia mitafy ny fiadianao feno aho, mba hahay hijoro tsara hanohitra ny fanangolen'ny devoly. Noraisiko ny satroboninahitry ny famonjena, ny Fanahy Masina izay mitoetra ao aminao dia aoka hitoetra koa ato amiko. Mitafy ny fahamarinana ho fiarovan-tratra tokoa aho, dia ny fahamarinan'i Jesosy Kristy, ary dia apetrako amiko ny fehikibon'ny fahamarinana, ny fahamarinana tokoa avy aminao. Fahamarinan'ny toetra ary ny fahamasinan'Andriamanitra, satria Ianao Jesosy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Nandray ny kapa an'ny filazantsaran'ny fiadanana aho, enga anie izy ireo hanampy ahy hijoro tsara amin'ny tany ka haharitra amin'izany aho. Ambony zavatra rehetra, mitafy ny tenako amin'ny ampingan'ny finoanao aho, mba hamonoana ny fanindronana rehetra mirehitra alefan'ny ratsy, ny zana-tsipìka izay afafiny, ny lefona rehetra izay alefan'ny fahavalo amiko. Tompo ô, azoko ny sabatry ny Fanahy Masinao, ny teninao izay velona sy mahery, mihoatra noho izay maranitra noho ny sabatra roa lela koa aza, dia fiadiana manafika sy miaro. Andriamanitro, mitory ny teninao sy ny teny fikasana ho an'ny tenanao rehetra ety an-tany aho, anisan'izany ny tenako sy ny ankohonako, mba ho harato fiarovana ho anay rehetra ity vavaka ity, sady hanamafy ny firaisana amin'ny tenanao ety an-tany Jesosy Tompo ô. Marina tokoa fa velona sy mandaitra ny tenin'Andriamanitra, maranitra noho ny sabatra rehetra izy, dia ny sabatra roa fanapahana sisiny, miditra hatrany amin'ny toerana izay mampisaraka ny fanahy, ny tonon-taolana sy ny tsoka. Ianao tena Andriamanitra velona no mitsara ary ny koa faniriana sy ny eritreritry ny fonay olombelona. Eny tokoa Tompo ô, miaro manodidina tokoa toy ny fefy ny teninao, dia miaro ho manda ny ankohonana ary ny fananana rehetra. Eny, manana tokoa izahay ny fahatsarana rehetra eo aminao, ka niely eran-tany izany teninao izany. Rainay any an-danitra ô, amin'ny anaran'i Jesosy Zanakao Lahitokana, mangataka aminao aho mba hihazona ilay fefy mitovy fiarovana mihoatra noho izay voalaza amin'ny teninao, satria manodidina tokoa dia ny fanahiko, ny foko, ny fihetseham-poko, ary toy izany koa ny manodidina tsirairay amin'ireo zanakao masina ety amin'izao tontolo izao ety ambany ety. Fa marina tokoa ny teninao hoe ny anjelin'i Jehovah mitoby manodidina izay rehetra matahotra azy ka mamonjy azy. Eny, miambina ny olo-mahatoky ny anjelinao ka mamonjy amin'ny loza. Ry Tomponay ô, aoka handihy tokoa ny anjelinao Ianao hiaro amin'izay rehetra alehanay, ka hitondra anay amin'ny tananao, mba tsy hidona eny amin'ny vaton'ny tongotray. Aba Ray ô, noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, izay nanamarina anay sy nanao anay ho zanakao ara-dalàna, manambara ny fampanantenanao ary miangavy anao mba handeha eny alohanay amin'ny alalan'ny anjelinao. Alefaso Tompo ô, ampandehano. ny anjely hanompo sy hiaro ny kristianina tsirairay avy ety an-tany. Ny tenanao Tompo ô, mba ho hahatonga anay tokoa hijery ny voninahitrao, dia ny tenanao ety an-tany. Ny tenanao ety an-tany Tompo Jesosy ô, mba hiorina tsara amin'ny teninao ary ho ampirezin'ny Fanahinao Masina. Fa hoy tokoa ny teny hoe, Ary izaho dia ho tahaka ny manda afo manodidina ny tanàna, ao no hanehoako ny ahy fanatrehana be voninahitra. Dia ho maraina ny andro ho anao, ary ho sitrana faingana ny ferinao. Izany teny fampanantenana izany, Tompo, no azonay mahatsiaro fa Ianao no hialoha anay, ary koa ny voninahitrao, Tompo, no hody lalanay. Ray ô, midera Anao fatratra ny tenanao ety an-tany, ny tenan'i Kristy Zanakao ety an-tany. Misaotra Anao amin'ny nanomezanao anay ny voninahitra ho mpitari-dalana, ho mpiambina aoriana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izay nanavotra ny fanahinay. Dia miangavy Anao izahay mba hanodidina anay dia ny Zanakao Masina tsirairay, ny mandan'ny afo mihoatra noho ny afo voajanahary mba hanakanana ny fanahy rehetra avy amin'ilay ratsy, ny fanafihana rehetra sy ny fitaovam-piadiana eo am-pelatanany. Fa Ianao Tompo, Ilay niseho tamin'i Abrahama ka nanao taminy hoe, Aza matahotra, ry Abrahama, Izaho no mpiaro anao, eny, Izaho no mpiaro anao, hanome valim-pitia lehibe Aho. Fa Ianao Tompo no ampinganay, mampody ny voninahitra sy ny fanahy ho ao aminao. Ray ô, amin'ny anaran'i Jesosy Zanakao amin'ny finoana no itorianay ny fampanantenanao ho ampinga sy mpiaro, eny, ho manda ho anay tsirairay avy eny amin'ny lalanay rehetra. Amin'ny ady rehetra izay atrehinay, dia tsy olombelona no fitaovam-piadiana ampiasaina, fa ny fiadianao Andriamanitra izay mahery vaika, afaka mandrava fiarovana mafy, eny, manimba ny sandoka eo amin'ny fisainana, ary ihany koa mitsangana hanohitra ny fahalalana rehetra izay tsy an'Andriamanitra. Tompo malala ô, fa hoy ny teninao, Omeko anao ny fanalahidin'ny fanjakan'ny lanitra, ka na inona na inona fehezinao ety an-tany dia ho feheziny an-danitra, ary na inona na inona vahanareo ety ambony tany dia ho vahana any an-danitra. Misaotra Tompo ô. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy a, dia ilay anarana ambonin'ny anarana rehetra sy ny zavatra rehetra dia fehezinay ny fanahy maloto rehetra sy izay rehetra forongony ary dia ny kristiana rehetra mivatanao ety an-tany, ny tenanao ety an-tany Tompo ô, no indro ho arovanao ary ny tanamairinao momba azy any eo ampitso ary mandrakizay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta, Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Misaotra Jesosy manalo. Ho anao ilay mipetraka ambony seza fiandran'ny Zanak'ondry, ny haja amam-boninahitra, anao hatramin'ny taloha indrindra ankehitriny ary hatramin'ny mandrakizay mandrakizay, fa ny fahasoavanao Jesosy Kristy, ny fitiavanao Andriamanitra Ray, ny hery sy ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina ho aminay isan'andro sy ho mandrakizay mandrakizay. Misaotra Jesosy malalo. Aleloia. Amen.